Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Voady masina. Nosoratan'i RS Ita. I Armampionona. Christophe Rabearimanana. Arivony. Nofy. Zoma Mirindra. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Andro voalohany. Oay, hay efa tonga ato ny zanako. Bonjour. Tonga dia miakara any ambony aloha. Teneno Mialy fa mandry vao misakafo a. Manao ahoana ny malalako? Tsy niasa angaha androany no tonga tato an-trano hoy ny ramatoa filoha Bodo. Fa angaha tsy mba tianao izany ka? Sa tsy mba mahafinaritra anao ny mahita ato an-trano amin'izao ora izao? Tsy maninona ange fa afaka miverina any am-piasana aho e. Miala tsiny ary e. Lasa tsy dia mahazatra intsony mantsy ny mahita anao ato an-trano amin'izao ora izao ka. Efa le mahita anao tsy mody raha tsy amin'ny iray atoandro dia lasa indray rehefa amin'ny roa izao no mahazatra ka. Mba vitsivitsy re ny olona nitsaraina tao androany dia izay no afaka aloha e. Sady ady madio daholo ny niakatra fitsarana tao dia mba tsy nitarazoka ohatran'ny isan'andro. Hay moa! Ie. Hay izany hafahanana. Hay kosa mba tsy adinon'i Mialy ny nividy gazety. Inona daholo indray hono ny lohateny ato? Vaky fasana vao alina indray. Andriamanitra ô! Vao afak'omaly ve nisy fasana vaky dia misy fasana hafa vaky sahady indray koa alina? Inona indray mampiteny irery an-dry amin'io gazety io e? Aa! Tena mahalasa saina ahy ireto vaky fasana sy fangalarana taolam-paty isan'andro ireto ka! Fa angaha nisy vaky ankoatra an'ilay tamin'ny fakomaly nolazainao iny aika? Ie! Vao alina indray io. Na ao e! Ary efa tena lasa fahazaran-dry zalahy mihitsy izy izany an! Tsy misy fahatahorana intsony. Dia gaga mihitsy aho. Asa ahoana loatra ny fomba fiasan'ireny polisy ireny manoloana an'izao? Tsy adala ange izy ireny e! Tsy maintsy manana ny paikady manokana izy ireo fa ny fandrika fotsiny angamba no mbola tsy mahomby. Angamba tokoa. Fa Benja, misy zavatra ampitondraiko anao rehefa handeha hiasa ianao amin'ny tolakandro. Ah, zavatra inona? Aa, rehefa handeha ianao lazaiko aminao e. Eny ray ariko. Ny saosy soja dark Red River Bridge manome endrika sy tsiro ny sakafonao, na hikarakarana lasopy, afaka anaovana saosin'ireo karazana sakafo maro samihafa ihany koa. Za koa anie mampiasa ny saosy soja light River Bridge e! Fangaro tena manan-danja ho an'ny fikarakarana sakafo sy ny misao, soupe tamatave. ny hena, ny trondro, ny legioma. Mitondra hanitra tena miavaka ho an'ny sakafo. Isafidy ny tsara, safidio ny saosy soja light na dark Red River Bridge. Manahoana Yoni? Manahoana e? Vaovao maresaka. Misy vaovao ngeza be aty. Ah, tantarao ino moa zegny? Vaovao be, vao mafana sady mahafinaritra be. B500 efa misy ampy 500 ariary iresahana milamina, 25 sms hitafatafana tsara ary miampy internet 25 mégaoctets hisurfena milay be. Tolotra manan-kery 24 heures. Antsoy ny 224 étoile 1 étoile 1. Orange. Malaza mihitsy ny sakafonareo an! Mba lazao izay tsiambaratelony e! Tena izy ary tsy manan-tsahala. Ny saosy huître premier choix dia na saosy vita tamin'ny akora tena voafantina, izay tsirony miavaka amin'ny huître. Ny saosy huître dia tena mafilotra tokoa amin'izay rehetra ampiasaina azy, indrindra ny fandrahoana hena, ny trondro, legioma, eny hatramin'ny paty sy ny fanendasana rehetra e! Safidio ary ny tsara indrindra, safidio ny premier choix. Ah, tsia ilay ronononao madama. Ah, misaotra akia. Ary toa lasa saina be eo madama izany e. Fa. Mandinika ny asan'ny jiolahy mahazo vahana eto amintsika ireny aho akia ry Mialy a. Mety matanjaka na manana tambazotra amina dahalo ambony latabatra mihitsy angamba ireo matoa mbola tsy nahitam-bokany foana ny fikarohana ataon'ny polisy hatramin'izao a. Izaho koa ary ange mba tena efa nieritreritra an'izany e. Fa za aloha tsy ho azon'izy ireo ampiraviravina vola izany raha misy tratra eo e. Sady tsy vitan'ny fangalarana taolam-paty fotsiny ange hono e. Hatramin'ny fangalarana taovan'olona koa. Tena habibiana mahatsiravina mihitsy. Izany ve ki? Hum. Vao henoko tamin'ny vaovao teo izany ko. Tovovavy telo hono no tsy hita popoka tamin'ny herinandro. Dia ny roa taminy no hita tamin'ny fako omaly. Ary ny iray hita fa teny amoron-dranomasina maraina teo io sady ohatry ny hoe efa tsisy taova intsony tao anatiny. Andriamanitra ô! Ohatran'ny tany tsy misy fanjakana mihitsy eto izany ka manapatra avokoa izay te hanao ny ataony rehetra. Izany fitsarana natrehako tao izany ange akia ka resaka vono olona sy fanolanana daholo e! Ny karazana herisetra manginy fotsiny. Tsy mampite hieritreritra mihitsy. Tena mampatahotra mihitsy hoa madama a! Efa tsy mahandry fahalemana intsony Vatomandry raha izany ka. Taloha nefa mba nilamina ihany. Na za koa aza anie tena marin-koditra mihitsy mandinika an'izany e! Fa andeha amin'izay aloha akia za sao dia tara eto a! Atero any amin'ny douche amin'izay ny ranon-dramose fa efa miomana any ho any izy izao. Efa any ilay izy ka! Hay! Lasa ary akia! Eny tompoko. Ah! Ramose a! Mialy! Variana be ndry izany a! Efa ao amin'ny douche ny rano mafananao tompoko. Fa amin'ny firy moa Mialy no manatitra azy dahy? Amin'ny 7 sasany tompoko. Andraso fa andro vetivety aho dia miaraka amiko nareo e. Ka efa amin'ny 7 sy fahatelony ange izao ramose e. Sao dia ho tara eo ireo ankizy ireo? Ndao ary koseho vetivety aho e. Sady efa miala rahateo mpikarakara ato ko. Mamita ny asako fotsiny aho fa tsy hoe mikarakara anao izany ka. Raha i Andriamibodo adala amin'ny asany iny ve tsy ho rano mangatsiaka sy vary mangatsiaka foana ny iainana ato e. Fa soa ihany aloha fa mba eo miala e. Sady. Ah ah, aleo aho hanomana azy tamin'izay dia handeha ka. Azafady ianao tompoko. Miaraka amiko hoa nareo dia tsy tara izany. Tana ary dia omano izy dahy e. Fa manaraka ndry a. Tsy maintsy mikosoka. Izany moa mialy a. Ah ah, ao ianao ramose ka. Lehilahy adala tsy. Efa amin'ny 12 marina. Aleo olona iray sisa andraisana dia hody kely any an-trano aho ka. Efa ho 3 andro aho izay no tsy mba niara-nisakafo amin'ireo vady aman-janako intsony. Oui? Manao ahoana ianao ramatoa filoha? Ah, Mahery? Bodo. Mahazoa toerana. Misaotra. Ah, ianao izany lasa aty e? Ie. Tratra ihany ny vinavina tamin'ireny izany. Lasa filohan'ny fitsarana ihany ity ramatoa Bodo. Tsara ka! Efa firy izao ny ankizy? Tsy fotoana firesahana an'izany ato amin'ny birao Mahery a! Inona ny atao anao? Hay, miala tsiny ary e! Fa mialohan'ny anton-diako, inspecteur, andraso, ity ny kartako. Hay! Vao haingana aho no nahazo famindran-toerana hiasa aty, fa tsy fantatro hoe ianao no filohan'ny fitsarana ato. Misy enquête ataoko momba le fitsarana an'ity olona iray ity ato ho ato raha azo atao. Tsy maninona mihitsy ka. Fa efa firiana moa izany ianao teto Vatomandry? Ah, vao tsy ampy herinandro akory ka. Malaza loatra amin'ny tsy fandriampahalemana mantsy aty aminareo aty dia izay no nanarahanao aty. Telo lahy izahay niaraka. Tena marina mihitsy aloha izany e. Mirongatra izay tsy izy mihitsy ny asan-jiolahy aty. Ary tato ato dia fangalarana taolam-paty sy fakana taova no tena hita sy re matetika. Izany an? Henjana tokoa izy izany. Dia mbola tsy nahitana hirika mihitsy izany ny fahitana an'ireo jiolahy ireo? Mbola tsy dia maharaka ny tena momba azy ireo mantsy aho. Hatreto aloha mbola tsy ahitana mangirana e. Henjana izany. Fa misaotra fa voaraiko ity dossier anao ity. Mba nivaly sahady izany ny fangatahana nalefa tany ambony momba ny fanampiana isan'ireo brigadier-ko. Ie, fa hono an, fa raha tsy tianao hiresahana resaka ankoatra ny asa ato, afaka mba omenao fotoana hafa hiresahako aminao ve aho, any amin'ny toerana hafa e? Tena tsy manam-potoana ny amin'izany aho satria ny asako ato isan'andro tena ela tsy ho araka. Miala eto aho dia efa any amin'ireo vady aman-janako indray. Hay e, tsy maninona ary e. Fa apetrako ihany aloha ny laharan'ny findaiko. Tsy ho an'ny asa ihany fa mba antsoy aho raha vao malalaka ianao. Voaray ity fa misaotra e. Aza matahotra fa tsy hamono lasa intsony aho akory fa mba hanao tafa amin'ny mpinamana ela tsy mifankahita fotsiny ka. Zay ary fa ilaozako anao ramatoa filoha. Mankasitraka tompoko tamin'ny fandraisana. Misaotra inspecteur. Maninona tsara hoe ry Bodo? Hisaraka? Eny re ry Mahery a! Hisaraka aminao aho. Mivazivazy kosa angamba ndry. Resaka ohatr'izany ve dia azo isangiana aminao e? Ka taiza koa ary nisy mpifankatia tsy niady tsy nifanditra fa avy dia hisaraka fotsiny izany e? Sa nisy inona mihitsy e? Aza mody fanina eo ianao ry Mahery a! Ka tsy misy zavatra fantatro ange e! Leo aho ry Mahery a! Leo ny ditranao aho. Ka aleontsika misaraka. Tsy mety amintsika intsony ny ankoatran'izay. Humm, resaka mirana indray izao izany. Tsy mirana ihany ka. Ampy izay niretako ny ditranao izay. Io hasarotam-piaron-dry io ah. Izany resaka mirana izany ange efa vita e. Efa tsy miaraka intsony izay izao. Aa! Tsy misy idirako intsony koa na mbola hiaraka nareo na tsia e. Na tetezinao tsirairay koa aza ireny vehivavy misary zoro aminao ireny, izay ataonao any. Bodo ah! Izay Mahery ah! Avelao amin'izay aho handeha. Bodo ah! Bodo! Mba nisy lanjany taminao ihany ve ireny fiarahantsika ireny dia moramora ery ity handravanao azy e? Hein? Eny e! Tsapako ny fahamamiany na dia nolaroinao tangena aza. Ary izany indrindra no nahatsofoka ahy ka tsy ahazakako azy intsony ankehitriny. Ny tsy zakako indrindra ry Mahery dia ny fanitsakitsahana sy ny fanaovanao tsinontsinona ahy. Na dia niezaka niaritra ihany aza aho. Aa! Tsy vitako intsony. Hum! Bodo a! Ka tsy efa porofon'ny fitiavako an-dry lalina kosa moa ve akia ny fanajako an-dry nandritra izay efa-taona sy tapany niarahantsika izay a? Sa ianao mihitsy koa no efa nahita an'ilay ry dia mody aty amiko aty no atontona daholo izao tsiny rehetra izao? Izay andraisanao azy tsy maninona e! Izay fa veloma ianao. Bodo! Bodo! Oay! Tena natory teto ambony latabatra i madama marina. Eh, miala! Oh! Tena rendrika teto aho marina. Eh, fa mbola tsy tonga foana angaha ramose? Mbola tsy tonga izy tompoko. Maninona anefa raha mamonjy fandriana madama dia any miandry azy e? Tena reraka be nge ianao e! Jereo fa efa amin'ny 10h30 alina izao. Tena efa nanonofy mihitsy aho akiko. Aleo tokoa ary aho hatory e. Tena tsy hahandry amin'ny benja intsony aho. Misy zavatra tian'i madama eo ambony latabatra io. Hay, hay tokoa, ilay collier. Ary tsara tarehy kely izy izany an! Menolà tamin'izany ankizy ity an! Nefa toa mbola tsy hitako nanaovan'i madama mihitsy izy. Ka nampirimiko foana izy ity hatramin'izay ko. Androany vao noraisiko indray. Tsy fantatro fa te hahita azy fotsiny aho androany. Nifanena tamiko tao am-piasana mantsy ilay olona nanome azy ity androany. Izany? Ohatran'ny azoko an-tsaina ery ilay olona. Ndry koa ki e! Fa tsy manafin-javatra amin-dry aho ka. Sady ndry no mba fitantarako zavatra ato. Hita miala e! Ahoana madama? Olon-tiako taloha izany. Dia nifindra niasa aty izy. Izany ve? Ka tsy ho fatin'ny ramose izany olona izany raha fantany? Aa, tsy fantany izany ka. Sady izahay ange olona hiara-hiasa fotsiny fa tsy hoe misy inona intsony akory e! Sao dia izany olona izany ary no metimety amin'i madama kosa e! Fa mialy ve adala e? Asako! Tsapako mantsy izao fa mbola tsaroan'i madama izy matoa mbola natahiry ny zavatra nomeny madama. Ny lasa ry mialy tsy mba azo fafana. Eo foana izy n'aiza n'aiza aleha. Ny fisiany sy ny fahatsiarovana azy koa nefa tsy midika ho inona intsony. Fa mety hoe mbola tian'i madama izao izany olona izany eo. Izay mba mahafinaritra amin-dry ity. Mahitsy sady tsotra. Fa hum efa manana ny vady aman-janako akia aho izao a. Mba manimbona kely fotsiny aho teo iny. Fa ndana amin'izay ndry matory fa reraka ka. Za hiandry an-dramose vao misakafo fa daboka eto am-pandriana eto fotsiny aho. Dia izy indray izany no hanamboatra ny sakafonareo raha tonga ramose? Ok fa ataoko a! Dana amin'izay hoa fa reraka. Tafandriamandry ndry. Misaotra betsaka madama a! Tafandriamandry koa ianao tompoko. Foana koa ary ty Benja no mbola tsy tonga e! Amin'izay koa dia mamono finday. Fa za mba no tonga aloha andro any fa izy indray ty no tara. Isafidy ny tsara, safidio ny sauce soja light na dark red river bridge. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Voady masina. Nosoratan'i RS Zita. Hiara-mampionona. Christophe Rabearimanana. Ary Vony. Nofy. Zoma amin'ny rindra. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.